Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite. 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 Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 novembre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Manaja anao bebe. Inona moa zao zao akanjo milaza zao inona? Ka tsisy tenue zao chef, tsisy tenue. Maninona ialahy tsy miakanjo? Ka mafana be ny andro io fa ohatran'ny alina kely aloha. Efa réglementaire zany zao tenue an'lah zao. Tsy sady zao nge mbola tsy ora fiasana zao chef fa mbola vao miray sy sasany zao, miditra amin'ny roa. Hum, mahay ka, mahay, mahay. Fa naka aty aminao zany mba hanao rapport an'le olona le voatifitra tamin'ny maraina. Hum. Ka izy aty efa aty amin'ny faritra misy antsika. Le olona voatifitra akaikin'ny bain, ino moa? Akaikin'ny bain. Bungalow? Ah ah, tsy bungalow. Ah ah, ka andana jerevo any aloha dia miverena rehefa avy eo hoe aiza marina ilay izy fa tsy ela be zany. Ndana ndana jerevo any. Eka chef. Anao za chef. Aiza ilay izy? Very ndraiky chef. Ah, ao amin'inona? Le olona voatifitra iny zany ao akaikin'ny bain. Bungalow ve? Ah, tsy bungalow. Be ty koa lesy! Adala jereo tsara de hoe aiza? Jereo nareo avao. Tsy mahay ninininona mihitsy sy marina. Zay mba kamo anao miara-miasa amin'itony bandy itony. Malaza fe. Atao vetivety ah. Ah, mihazakazaka. Ka aiza ilay izy? Eo amin'ny bain. Bungalow. Ah, bungalow. Manontany aho io intelo hoe aiza ao bungalow ve? Ah, ah, hozy izy elah. Ka. Sao ve tsy ao bungalow? Ka efa mibataiko nakeo amin'ny bungalow. Bataina? Eh, nafindrako eo le faty. Fa tsy haiko manoro le inona le bain ino le hoe bain douche, bain douche. Bain douche? Ie, efa nafindrako amle bungalow, bungalow. Eh. Dia ahoana ity zany? Efa nafindrako eo amle bungalow le izy, amle teneninao. De. De mba ho hitako eo azo soratana le hoe bungalow. Ahoana fanoratra zany? Ba, bain, ba, ohatran'ny hoe ba, bain, bain, eh. Ahoana moa ny fanoratra an'izany sefo? Bain, bungalow. Bain, bungalow. Le izy zao e, ha, azonao, avereno any amin'ny bain douche le izy. Ao le bain douche. Afindrao any. Manina sefo raha tonga dia tsorinao hoe tsy mahay manoratra bungalow anao dia bataina maka indray le faty afindrao amin'ny bain douche, hein? Zay zany sefo. Lasa e. Ciao. Eh, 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 de olo ty e, olo ty e. Zao teneniko amin'lah a. Mba tsy hadiso an'le rapport-n'lah, bain douche, de andala aloha maketsy amy zareo etsy a, de vakio le soratra hoe bain douche eo, de iny eo alay tanaka ataovy eo amle taratasy mba tsy diso le rapport zalahy. Finday cadeau! Araraoty! Mahazoa data maimaimpoana isam-bolana mandritry ny enim-bolana. Tsotra fotsiny, mividy Telma iFill Prime dia mahazo data isam-bolana be izao ianao. Vidiny 169 000 ariary monja. Tonga vaingana eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko maitso malagasy. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.